Afaka tantaraina ho an'ny mpijery ve hoe ahoana izany hoe niakatra tany an-danitra? Aiza io lanitra io? Ny lanitra aloha izany an, miala avy eto aloha dia tsy tonga dia lanitra io lanitra manga io, fa miala avy eto aloha izany dia miakatra, miakatra eny amin'ny lanitra manga eny, dia tonga ao tonga ao ao ambony ao indray izany, ambony lanitra manga io, dia mbola misy famirapiratana. Mazava be tena mamirapiratra mahafinaritra. Rehefa miala amin'io fahazavana be io tsy mbola io ny lanitra fa mbola miakatra. Ianao moa izany efa noentin'ny zazavavindrano, afaka tantarainao vetivety ve hoe ahoana izany lasan'ny zazavavindrano izany ary aiza io ranomasina io? Ya, misaotra betsaka amin'ny fanontaniana. Ny ranomasina izany na ny mer, mer na ny océan izany fa ny ranomasina izany ao ambanin'io ranomasina io izany misy mer, dia io mer io misy océan ao ambanin'ilay ranomasina ilay mer, dia ao anatin'io mer sy rano, ao anatin'io mer sy ranomasina sy océan io izany misy trondro, za raha gaga be nifanena tamin'ny zareo izany, za izany nijery tao dia misy mer izany eo dia misy océan, dia ity izany tsy ilay mer ilay eritreretinareo ireny ny océan sy ny ranomasina fa io izany ranomasina, mer izany ilay izy, fa izay izany ilay izy e. Dia iza ny olona hitanao tany? Misy hoe olona efa mety havana taloha maty ve mbola tazany teny sa hoe inona le karazan'olona hita eny? Nihaona tamiko tany aloha, any moa efa tsy olona intsony izany fa fanahy e, dia nihaona tamiko tany ny mpaminany rehetra, be dia be ny olona hitako tao e, dia tao ihany koa no nahitako an'i Andrianampoinimerina izany. Zany e? Dia za nahita Andrianampoinimerina satria nampahitan'ny Tompo anay dia niady taminy aho satria za alohan'ny handeha any an, za moa mpanao délivrance. Dia rehefa nahita Andrianampoinimerina amin'izay aho satria ny ampiosoneny amin'izay aho ny maty, Tao amin'izay Andrianampoinimerina dia hoy izy, io ilay devoly. Dia tao aho izany efa niresaka tamin'i Andrianampoinimerina aho. Dia niteny aho hoe, izany hozy Andrianampoinimerina Andriana, izaho hozy izy mbola tsy niala taty mihitsy. Dia niresahanay teo, lava be ny resakanay, adiny 3 ny resako tamin'i Andrianampoinimerina. Dia hoy izy, inona no idirako amin'i Andriana, izaho tsy tia Andriana, mpanambany olona sady miavonavona. Tsisy raharahiako an'izany. Dia Ohatry ny hitako izany mihitsy ny paozinao miteny hoe, ah, izaho tsy tia anao mihitsy, tsy tia Andriana aho. Tsy tia Andriana. Satria gaga izy heveriny fa mbola mpanjaka tsy izao. Fa tsy zavatra mpanjaka ozy izy. Hoe mpanjaka zany heveriny fa mbola mpanjaka tsy misy zavatra fantany. Dia ozy izy hoe teneno ny mpanjaka any ozy izy. Teneno ny mpanjaka dia ozy aho taminy hoe nga misy mpanjaka zany tsony any? Fa filoham-pirenena no misy any. Fa ino izany nanovana azy dia ozy aho Andriamanitra. Dia ny Tompo moa meme fotsiny. Dia rehefa tafatsofoka tao ambany ranomasina ianao, Yogi nilaza fa nahita dinôzôro izay efa maty aman'arivo taonany lasa. Inona ny azonao ambara momba an'izay? Ny zavatra hitako tao ambany ranomasina, ny tonga tao aho izany aloha izany dia nisy vavahady be. Nisy vavahady be izany tao dia tonga dia nitsofoka tao aho dia vao nitsofoka tao aho tonga dia dinôzôro be nifanena tamiko tao. Dia hoy izaho hoe, ahoana inona nataon'lah teo aho? Inona nataon'lah ty fa tonga lah de ndany lah fa vitaiko ny momba an'lah izy moa ngeza be le lava tenda be reny, mi-presseko, mi-presseko tonga de mi-presseko zany, tena efa tamin'ny taona ela be lah de ahoana lah no tafaverina aty de mi-presseko, sady nangalariko ohatran'ilay tamin'ny film mihitsy ny atody e, de io zany le dinosaure io zany an, tonga de niteny izy zany hoe ah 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 aoka hozy izy fa tsy hanao intsony aho fa hiverina any amle le taona be, ka izy efa 2021 zany le daty zany de mi-presseko tao le dinosaure de. Hitako tena nijaly aloha lery e, nijaly lery fa io zany io dinosaure io de hoy izy le dinosaure hoe mbola hiverina hono izy an, fa izy hono zany mbola hiverina zany izy.